Fiindcă fandara na vcarni sampa ni fampa la lambavau, itom ni faita lavcea MBS, arai nou, isa knialadi am ni fituarif. Fiindcă! Merhaba, tsika mpanaraka ny fandarana dinika amin'ny alalan'ny fahitalavitra sy ny onjapeo MBS ary amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera amin'ny internet. Ny rarahana Ambohitrimanjaka no lahadinika antsika ato anatin'ity fandarana ity, noho izany dia mponina, solotenan'ny mponina avy any Ambohitrimanjaka no vahintsika ato anatin'ny fandarana. Erika Randrenaivo, efa nisolotenan'ireo mponina teny Ambohitrimanjaka izy tamin'ny fianona, tamin'ny fikambanana iraisam-pirenena maro sy ny andrim-panjakana sasatsasany teto Madagasikara, momba ity raharaha tetika satana masoandro sy ny fanitovana tanimbary any Ambohitrimanjaka ity. Miarabanao Erika, tonga sy eto amin'ny MBS. Miarabanao namana Joel Ralay Vohita, miaraba ny vaoaka malagasy rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandarana dinika, indrindra fa ny vaokana Ambohitrimanjaka sy ireo kommune telo manodidina voankasiky ny tetika asa izay miandry fatratra an'izao dinika ataontsika mirahalahy izao. Fantaniko voalohany a, ny aza atao hoe zavatra niseho farany angamba ny Erika faraparany tamin'ny herinandro iny a momba nyity rarahana Ambohitrimanjaka ity a, dia ny fametrahana aleha hoe guichet unique izay hoe tokony handrain'ny olona izay vonona ny anome ny tanimbariny a mba hanatotosana ny tetika asa. Inona ny zavatra enao farany a mikasika an'iny fametrahana ilay guichet unique iny? Nandeha be tokoa iny resaka iny namana Joel, na amin'ny radio, na amin'ny fahitalavitra, na amin'ny gazety. Izay moa dia somary taitra ihany, indrindra ny fanononana vola be tsy toko tsy hifrohana, tsy haiko firy million de dollars, 20 million de dollars le hoe amonerana. Voalohany a le toetsaina hoe mamiravira vola amin'le vahoaka fantatra fa hoe efa mahantra. Zay aloha zany endrika isehon'le izy satria tena tononona mafy mihitsy io vola be io. Ny zavatra mahagaga namana Joel ho antsika vaoaka malagasy rehetra mpanapaka mpanaraka an'izao fandarana izao, indrindra fa io vaovao mikasika ny Ambohitrimanjaka io, dia ity tsara ihany mampatsia fa tamin'ny 2020 ny volana oktobra 2019 ity no nanao fidinana teny Ambohitrimanjaka ny solotenam-panjakana izay ialako tsiny a ny avy eo anivon'ny présidence izay nitolotena hoe ho solotena ny filoham-pirenena Ajaina Andrinirina Rajoel. Miala tsiny no nanarana satria mba ho tsara fantatra tsiny ala izy a, dia Andriamatoa Ajaina Pierre Olivera sy Ramatoa Rina Rakotomanga. Nialatsiny ry zareo tamin'izay fotoan'izay ny hoe mialatsiny fa matsapa izahay, matsapa ny filoham-pirenena fa misy ray aman-dreny, misy vahoaka tokony ny fampidinena ty Ambohitrimanjaka izay tsy nataony ireo teknisianina teo aloha ka hitondranina ay an'izay fialatsiny izay. Izao izahay ozy ireo tamin'izay no anao an'izay fifampidinena, fifampiresahana hoe inona marina no tena fototry ny olana amin'ny vaokana Ambohitrimanjaka. Izay rehetra nandray fitenenana teo dia ny teny mazava mihitsy ny hoe tsy ny tetika asa tana masoandro no lavinay fa ny fanitofana ny tanimbary, ny janona teo ny resaka ary ny fiangaviany ny vahoakana Ambohitrimanjaka iray manontolo izay nanatrika teo, satria feno moa le trampokon'olona tamin'izay fotoan'izay, dia ny hoe raha tena solo tena n'le filoham-pirenena maro ny anareo satria nareo tompona andraikaiky mpanjakana ambony a, dia hoeto any amin'ny filoham-pirenena izay hoe izay Ambohitrimanjaka, dia tsy manaiky mihitsy ny fanitofana ny tanimbarinay. Nanome toky izy ireo fa hitondra izay tatitra mazava avy any amin'ny vahoaka izay nagaga, ny ampitsoniny dia ny voizina tao anatin'ny réseau sociaux, ny voizina fa hoe manaiko ny Ambohitrimanjaka tao aoriana an'ilay fifampidiniana. Taitra ny vahoaka malagasy rehetra, ny fampiantso daholo hoe fa hoana izany ataonareo Ambohitrimanjaka ao izany, soa ihany fa misy anareo mpanao gazety. Nanatrika na dia niroana aza tamin'ny voalohany fa nefa hany a tafiditra ihany noho ny fifampiresahana hoe aloha hiditra le mpanao gazety. Ireny izany profo mipetraka ho an'ny tantara mihitsy, ho an'ny tantaran'ny firenena mihitsy hoe nisy mpanao gazety dia nandray amin'le feo a sy le antsoratra hoe tsy nisy an'izany fanekena izany. Ary ity koa tsy nisy mihitsy ny vohitra ataony hoe hananganana guichet amina resaka indemnisation, tsy nisy izany. Ny zavatra nisy tao aza tafapetraka io guichet io dia araka ny feo mandeha indray hoe efa misy manatonany io nyireo mponina avy any Ambohitrimanjaka izany hoe manaika ny varotra le tanimbarina. Izao mantsy ny olana lasa mivadika ohatra ny hoe mifandraisany azy ohatrany hoe tikanjo tikanjo izany. Ny resaka mantsy tamin'izay fotoan'izay dia ny hoe ho hitondra tatitra any amin'monsieur le président zay a, avy eo izay hitondra ny hevitry ny président de la république aty aminareo izay nanantena mihitsy fa raha tena nitondra n'le tatitra ny tena marina andry zareo
dia izany mino fa ny président de la République tsy maintsy nandray fepetra hoe aleo hakisika ale tany masoandro zao a izy io nge projet efa enina ihany tamin'ny fidonana teo aloha e satria ilay na fanamana tompony tetika asa io nitazona andraikitra ambony tao amin'ny ministère ny aménagement et territoire tamin'ny fotoanandrony izy mihitsy no nikirakira n'lay projet grantana fa tsy tao ambotry manjaka izy io ny tokony natao fa teny lany ery teknisianina izy tamin'izany fotoana zany a amin'izao izy teknisianina ihany koa fa maninona amin'izao lasa mivadika hoe ambotry manjaka le resaka le guichet unique teo no iverenako satria ozy ianao hoe misy olona hoe manantona eny zao a mbola pirofo ny tsy fisin'le fifampidiniana sy le fampahafantarana no mahatonga ny olona makeny nisy 50 teny aloha tsy ampitombondra kosa le izy 50 mahery teny satria izay koa nandefa oloha teny dia ny fantaniana napetraky ny olona teny ny hoe le tanànanay fa voankasika le tany masoandro le tanimbarinay fa voankasika le tany masoandro ary nano vavao andrareo aza androany dia nanamafy an'izay le gazety miresaka manakaikaiky koa ny fidonana zany ny tiako tenenina eto nanamafy an'izay resaka izay hoe tonga teny ny olona dia nanontany hoe soavoankasiko io ny tanimbarinay sy ny tanànanay manapirofo zany fa tsy nisy fidinana i fotiny izay anisan'ny condition ilaina takina raha ohatra ka anao expropriation pour l'utilité publique zany eo nke no mampaleolo namana joel e matetika rehefa tompona ndraiky mpanjakana avy e dia zay teneninao a mety daholy fa miteny aminao fa raha olo tsotra no nandiso vaovao na nandiso teniny fanarahana ohatra andreny anatina communication media mety efa nigatra tena mety efa nenjehana mihitsy na nampandoavina lamandy eo n mampalelo amin'la zavatra misy eto amintsika dia tsy misy akory na dia zavatra hoe tia misy résolution mivoaka atao anatin'le fifampidiniana fa tonga dia le guichet unique no natsangana izany hoe mandeha misaina sady amin'le vahoaka nambotry manjaka amin'ny alalana famiravana volabe sy ny hoe tandreny fa ianareo sao dia tsy manaiky fa efa misy manaiky aty zay loha atreto dia mbola miteny satria ny anay moa elakotsiny teny erana amin'le vahoaka rehetra mihitsy na ny fandraisam-pitenenana azy na ny tena miakatra plateau zao za dia fidina mihitsy hoe iza ny akatra plateau zay zany manamarika an'le hoe efa misy organisation matipaiky fikambanana mantsy le izy amin'izao fotoana zao association des victimes zay voankasika io le projet tana masoandro io efa tafapetraka io fikambanana io ka eo no magaka zay natonga lanyteny teo na nitondra teny azy dia teny irahna mihitsy hoe ianina no miakatra plateau raha ohatra ka mikasika an'ity sujet ity izany hoe tsy misy aho afaka hiteny ka hoe zako no tompony teny farany na hoe zako no mpanapa-kevitra na hoe zako no mpitarika fa tsy maintsy ao anatiny zay le teny aranany fokony olona mbotro manjaka zay ny fandraisam-pitenenany sy ny hoe teny aranany vahokana mbotro manjaka ny hoe izao no atao a na zao no hitondrantsika an'le lahadinika zany hoe na misy ara zany le olona manatona any am'le guichet unique am'izao fotoana zao fahitany erika andreny mahamasolo tena mponina anao moa zany hoe tsy hoe olona hoe nandenakany a de nivarotra ny tanimbary ny akory zay ve le izy sa inona marina mazava ho azy na efa nyteneniko teo moa sy anko moa mpanao gazetindrareo fa nanamafy an'izay ozy a tamin'ny voatondro teo no nandrinizako an'izay hoe tonga teny ny olona dia manontany hoe sao dia mba voankasika le fanotofana ny taninay sao dia mba ho arodana ny tranonay sao dia mba vakivakiana lalana ny tanànanay izay nge ozy ahko aminao le hoe tsy nisin'le fifampidiniana mieloa e tsy mba nisan'le consultation e tsy mba nisan'le fakakevitra tamin'le vahoaka tena tompon'le tanàna izay voapirofo ary voateneninay mazava mihitsy ny secretaire général ny commune amin'izao fotoana zao namoaka nytotanisa mazava mihitsy tamin'ny alalana fanangona tsiny hoe na hoe pétition naka ny hevitry ny olona ary io moa mbola ho antaninay ny fahefana mahefa ny hoe satria zay nanao an'izay fanohanana zay rehefa tonga teny aminay zany ny fampafantarana hoe hotitovina le tanimbary de nanao an'izay fanohanana zay zay ary ho antaniana hoe atraiza izay fanohanana mbotry manjaka zay izay mbola tazominay hatramin'ny farany hatramin'izao ny hoe ny tsy fanekenay le fanotovana le tanimbary le izy mijanona eo am'le hoe tsy fanekena fanotofana tanimbary ve rikirandrinay vatreto a satria be da be zany am'izao fotoana zao ny tsikera mandeha hoe misy antoko politika ohatrany hoe mamitaka anareo anatin'le izy sy ma hoe mampirisika anareo ahoana fahitany irika an'izay misy drina politika avela izy sa tena hoe mijanona hoe zay tsy manaiky ny fanotofana tanimbary ny appel nataonay aloha a raha vonseo io tetikasa hoe anotitra ny tanimbarina io
tena nao antsoavo ho an'ny olom-pirenena rehetra izay mieritreritra fa ampiretandrazana aminay, izay mieritreritra fa hoe misy tsirariny a amin'le fanososena le sofototra mihitsy le zo maolona mihitsy izao nge. Izao zany zao ny fitondram-panjakana soloany reto teknisiana reto tena eny amin'ny gishe unique vao matsapa fa ohatrinona no mety ho maître ka hoe inona ny tokony atao amin'le vahoaka, ina ahoana ny fo, zany hoe azoko atao hoe haingo diso any arivo ihany raha ao anatina le vahoaka efa tena mahatsiary teny hoe voafitaka any anatina communication, voafitaka mihitsy satria androany tsika mifampiresaka fa hoe ato aloha ny manifestation anareo ry Ambotomanjaka de nanaiky satria isaoko nyvoaka ny Ambotomanjaka sy olo-kendry izy de nijanona ny manifestation. Ny tany ankila ny teny hoe ajanonay a le asa aloha de hoe ho alana ny hemorrhage aloha ny fangatahnay tsiny zay hoe azasiany hemorrhage aty fa lasa tena marary saina le nalaky izy andehanatra azy voadona mihitsy ny saina. Rehefa najaina izay fifanarahana izay de famaniana tampotampoka de hoe misy gishe unique anyge le zavatra hitako hoe misy zavatra tsy logika mihitsy zany le zavatra amin'iseho eto amin'ny firenena. Tsy nisy fifampiresahana n'izany gishe unique zany tao fa raha tamin'izay mantsy nisy fifampiresahana n'izany de tonga de mety ny ampitsony iny any de nitsangana le gishe unique fa natao daholo zany atoa prix ny fomba andemetsaina rehetra n'le vahoaka ny Ambotomanjaka mba hahafahanao mametraka an'le projet tany masoandro izay inoko fa tsy nahatonga tafita kory tany amin'ny filoham-pirenena le hoe inona marina ny hevitry ny vahoaka ny Ambotomanjaka zay de ienao teknisiana no miezaka mandio tena, miezaka mandresy lahatra amin'ny filoham-pirenena hoe ty zay tena manao ny asanay mihitsy fa aiza ary zao le tafitra avy any amin'ny filoham-pirenena no entinareo teknisianna aiza ianareo nampianamanam-panantenanay fa hoentina any amin'ny filoha ara-dalàna mihitsy na le antontana izy na le hevitra nivoaka tao fa Ambotomanjaka tsy manaiky an'le fantofana an'le tamin'nybary noho ny antony be dibe fa tsy ho tansaintsika intsony satria na fiovanytoetrandro ange amin'izao efa tena manahirana efa firy degre efa tsy laitra iainana vokatry ny fahasimbany tontolo iainana. Miala tsiny amierina kely le teniny ministra tao amin'ny hainao manjery anakiray hoe tsy maintsy atao ny tetika asa tanana masoandro a fa tsy misy anariana ny rano malotona tanana rivo sy le tanana amboarina. Izany hoe ianao zany anao an'le nouvelle ville tanana masoandro efa manotra tamin'nymbarin'olona de mbola masa ihany koa anao amin'izao tension efa somary manahirana zao mbola ohatrany hoe manaitra manimba n'le fon'le olona mihitsiny hoe tsy misy anariana rano malotony tanana rivo Ambotomanjaka, Ambotomanjaka zay hoe 42026 nisamponina ao aminy de anarianao rano maloto tsy tahotra tsy hianatra. Mialatsiny tena tsy mampino zany ny langage na tompona andraikitra ambony eto amin'ny tany sy ny firenena ohatran'izany. I zavatra tokony hitondra apaisement, ny zavatra tokony hitondra filaminana izay mikatsaka mandrakiriva foana ny filaminana sotoavina mahamalagasy mihitsy izany fitandroana ny fihavanana malagasy zany ka raha te hitandro ny fihavanana malagasy ianareo ray aman-drenimpitondra tsy tokony langage misy laingy langage miprovoke olona na miexcite olona mihitsy ho any amin'izany hoe rano malotony tananarivo ho ariana eny Ambotomanjaka vahoaka samy manany ny anitra ho azy samy manany ny asina somary manahirana ny namana Joel elana tsy moa fa resaka lefandrareo aloha izy de tsy maintsy ampitsahivina kely ihany amin'le vahoaka hoe rariny ve zany a sa tsy rariny. Araka ny voalazako tany mpiandohana Erika Randrinay fa nisolotenany mponina Ambotomanjaka ianao ny ona tamina fikambanana eto an-toerana sy fikambanana iraisam-pirenena vitsivitsy a ary androm-panjakana vitsivitsy ihany keo, inona no mety hoe efa vokatra azo na hoe lesona ny tsoahanareo a tao anatiny taorianandreny fiaonana tamina fikambanana maromaro raha mba azo ny Erika ampatsivina ihany keo aloha hoe inona daholo le fikambanana sy vondrina efa tafaresaka taminareo. Araka ny voalazako ty amin'ny hoe izay tsy mikatsaka fikorotanana fa vaaolana izay no mahatonga anay midododo mipenipenina miantso ny eritrereti no ray aman-dreny, eritrereti no mpahay lalàna, eritrereti no mpiaro ny zon'olombelona indrindra fa ny mitsangana ho ray aman-dreny mpampiavana. Mialatsiny fa ho tanysay kely a nakany amin'ny HEC moa ny tenanay a de nrareo tao no nandefa hoe nisain'ny diasa kokoa no ahafahanareo maka an'le texte mifandraiky amin'izay tao amin'ny sain'ny diasa zay a de nahazo an'io le andinin-dalàna maromaro io a makasika ny hoe ahoana ny fomba
anatetahana le mety hoe fifampidinina na ny hoe fifandresen-dahatra ao anatin'ny projet tana masoandro. Rehefa avao amin'ny sainidiatra izay dia nakao amin'ny anteny miherin-dolona. Ny anteny miherin-dolona izay misahana mivantana ny atao hoe vondrom-bahoaka Tsinjarampahefana. Ka ndrareo mihitsy no tokony mikitika andreo le olom-boafidy isam-paritra ireo ny any amin'ny kommune zany sy ny any amin'ny fokontany hoe inona ny zava-misy marina ary inona le zavatra mampaharary ny vahoaka ao anatin'izay le vondrom-bahoaka Tsinjarampahefana izay. Avy eo zay nakany amin'ny au conseil pour la défense de la démocratie et de l'état de droit ny RCD2ED zany hoe naka ihany koa ny hevitry ndrareo hoe raha misy situation ohatran'izao vahoaka marobe no voankasika inona no tokony a entinay miaro an'izay le tanindrazana voankasika izay. Ohatran'izay ny tao amin'ny fampihavanana malagasy ny CFM satria ny fampihavanana tsy voatery foana hoe ny mpanao politika no ampihavanana fa nanontany sy ny olona ihany koa azy. Dia tsika tsara raha zany resaka hoe tany indrindra fa ny hoe be tsy mitatatra zany a manana ny tantarany zany. Fony tamin'ny andro nandrenampony merina aza tsy sankitika ny fefilohany be tsy mitatatra mba tsy isiany débordement mba tsy isiany foarin'ny rano rehefa tondraka fahavaratra ohatran'izao ka tsy haiko moa teknisiana manahoana no masa mikitika an'izy io amin'izao fotoan'izao fa somary manahirana ny sainy ihany no mieritreritra azy. Be dia be moa zany ny zavatra efa niseho teto amin'ny firenena angeny hoe fanitofina fa zay foana matetika nisy ny olana e aminay Ambotry Manjaka ho an'ny voaka malagasy rehetra mihitsy dia matsapa fa efa mivadika vakoka io tanimbary ny be tsy mitatatra io ny rova Manjaka miatana reo fa mampalely tsy vita mandraky ny ankehitriny izao izany rova ny be tsy mitatatra zany efa tamin'ny fahagola tanimbary ny be tsy mitatatra azafady. Dia efa tena hoe io zany sisa mba anitazanao maso eo espace vert hitanao eo mba tena hoe mahagasy ny gasy izao ny olona namanako ilay vohita fitena ny tanimbary trano beton ny solona ny aliment de base foto-tsakafo malagasy vary izany hoe raha miena ny tapavokarana vary zany a dia anafatra vary tsika izay mifanohatra tanteraka amin'ilay velo rany nataon'ny filoham-pirenena. Mety misy teknisianna indray zany iteny hoe ka hamoronana tany ambolena vaovao nareo io efa misy ko maninona mamorona tany azo anohenana tany masoandro efa misy eto tsy mila manototra manototra an'io mbola 10 milliards de dollars fa maninona no aiza ohatra afaka manome sosikevitra ve ohatra irika hoe izay indrindra satria tsy manohatra mpitolo an'la tetika asa fa mipetsaka ihany lanera zao ohatra lanera nge le nyteneniko teo saika anaovana an'la projet grand anay inona ny olana amin'ny nga manapahaizana monsieur girara satria izy ozy ako teo ny tany andraikitra ambony tao anatin'io tetika aza grand anay io a l'époque tao amin'izy tao amin'ny aménagement territoire amin'izao fotoan'izao izy lasa mivadika indray le tanimbary no totofana tanimbary zay manohitona ny fivelomany olona analikisa tanimbary zay mampisy resaka satria mba vakoka any sisa vakoka azo eritra tiny hoe mahagasy ny gasy ny zava-toza izy hay matahotra fa mety ho rapitso afaka pitso na ianao miteny gasy aza angambany dia mety ho voasazy satria le mahagasy ianao ny teny gasy mahagasy ianao ny vary mahagasy ianao ny tanimbary mahagasy ianao be dia be fa efa ezahana potehana zay natoka hoe somary mizavatra manitikitika any sainy ihany ary raha ohatra ka mamelanao namana joeleur lay vohita raha iteny an'la tenyla ao amin'ny namanao amin'ny présidence anakira hoe nga hoany tsy mba mahafinaritra mijery ny akorondrano nga hoany tsy mba mahafinaritra mijery ny tanjombato dia ho za hoe ny mahafinaritra fa mahafinaritra ny 80% zany dia any sinosikarana dia ny mahafinaritra ny masonao ve zany no ilaina fa tsy ny masoan'la vahoaka hoentinao zay zany mizavatra tsy haiko aloha fa onao erika raha tena asana efa voisanareo marina hoe le eo amin'ny roa arivo sy efatra alina mponina Ambotry Manjaka izy ianao teo 42 000 amin'ireo mponin'ireo a mety hoe firy eo eo ny tena hoe voankasika le fanitovana tanimbary tokoa moa zany raha raisina le hoe arivo hektara dia raha raisina koa le hoe anomboana ny tetika asa aloha dia 300 hektara mahery no totofana na ny anomboana na ny amaranana tsy de zay loatra aloha ny any ijerevako azy 42 026 ny isan'ny mponina Ambotry Manjaka fa ny 96% amin'ireo dia mpamboly sy mpiompy ary mpanao asa tanana akoatra mpanao brika ny mivelona mivantana ao zay fa aleo tsy hodintsika tsy hodinina tsy hita ny hoe mihinana ny varina Ambotry Manjaka ny hoe mihinana nyzany trondrona Ambotry Manjaka zany vao eo atsiany eo tsy sotra ianao a dia anontaniana mihitsy hoe trondro avaizy ity
sao de avy eo anosy sao de vetsy amin'ny rano maloto etsy nanetsy fa raha vao hoe ambotro manjaka de fandrombahana izany hoe na de zay fotsiny ihany azy tsy jery afa tsy le valeur culturelle amin'ny mahabetsy mitatatra azy io nge lasa ohatra ny efa tena hoe tena le saina mihitsy no batiako hiala kely amin'izay le hoe fangatsy maintsy fampandrosoana béton ihany vao hoe mandroso hoe mahita trano mijoalajoala de tiana mandroso madagasikara nefa le mponina ao aminy mba heritra eto mahazo antsika amin'izao fotoanazao be deibe ny olana ara-tsosialy a tsy voava irariana y mba hita vaaolana ny teknisianna isorana moa ny fandraisana ndraikitra hoe nanala ministra sy ny anina fa aminay tsy de vaaolana loatra ny vaaolana fantatra hoe de aha tsisy tsony ny delestage tsisy tsony ny tsy fampindrano tsisy zany ny vaaolana aminay fa tsy hoe manala ministra de anova ministra de mandritry ny taona eto anala ministra sy ananny eto foana elako tsy iny tsy de tokony hiditra amin'izay aloha asanareo zany fa ny tenenako an'le izy hoe be deibe ny olana ara-tsosialy tokony diniana olana ara-tsosialy eto jovavady io no ampiditra olana ara-tsosialy anotitra tanymbarin'olona manahirana ny saina fanamariana ihany moa mponina ambotra manjaka zay ndresahany erika zay 42,000 fa tsy horery ny voankasika amin'le tetika asa sy le resaka fanotorana tambary fa misy koa io ny ao anatin'ny distrika anatina ambodratinonareo fa misy koa ny ampahana mponina ary amin'ny voankasika anatin'ny distrika na tsimondrano mbola hafa indray zany iny olona iny de miverina kely amin'le fantanika efa anakiray teo ihany erika hoe io nandrindra ny taona maro io a tsy nisy ny kitika io tanimbary io misy mpandika fiarahamonina anakiray moa ny teny hoe galinia raha tsy sany kitika an'io a irika teo ny teny hoe ny mpanjaka taloha tsy sany kitika an'io a inona ny antony manana ayay ve nareo hoe inona ny antony amin'izao fotoana izao sao de hoe misy ambadika ve raha ny fahitanareo anazy sa inona mahatonga le hoe zahatra tsy nieritreretina andritra taona maro a eritreretina amin'izao fotoana izao le fipetrahana ho ray aman-dreny zava-dehibe io le fahaizana mipetraka ho ray aman-dreny le teknisianna ny teneniko eto mialatsy indrindra rehefa mitantana anatina andraikitra ambony zany ianao a de ray aman-dreny le vahoaka tsy vitan'zay mandah fotsiny an'le fantofana fa manana vahaolana hoe be deibe ny tanyngazana tsy miala lavitra na tanynarivo a 15 kilometre de tanày de efa mahita tany malalaka midadasika tapitanety fanotaniana le hoe famaninana no tsy maintsy ambotro manjaka sa io ny takin'le olona mamatsy volona ohatra tsy fantatro fa ohatra misy resaka mandeha mantsy hoe de zao a ozy le teknisianny hoe a hoan'ny vaoka malagasy aloatsika tsy hanny nofy hoan'ny vaoka malagasy ahoana tanimbary ivelomany azy atotofana de hoan'ny vaoka malagasy ahoana raha tena hoan'ny vaoka malagasy de le tanimbary homena zezika manafara ingenieur mba hiakatra folo eny ny vokatra zao de manan-karena mbotro manjaka de zany ny tena atao hoe hoan'ny vaoka malagasy satria raha vokatra eo fotsiny mahita 10 tonne par hectara de nahitanynarivo ray manontolo 3,500,000 d'habitants a velona io raha teny ijery vaoka malagasy marina fa tsy hoe trano mijoalajoala sy mamirapiratra de hoe hoan'ny malagasy aloha ngamba mba tsy hanana ohatran'zany e manerina be mieritreritra an'zany zay voalohany faharo tanindrazanay le ambotro manjaka le ambony vohatra de eto asianao trano mijoalajoala tsy fantatra hoe izy ny petra tsy ohatra ny maneso anay ve ianao izay manitra mety tsy ho avy aminay loatra mahantra amina trano ny teneniko eto fa tsy mahantra ara-pivelomana satria ny varinay mahavitanay io mahavita ataona mihitsy ny fivelomanay anatiny io mahavitanay taona mihitsy ary tsy voelingelona mihitsy ao anatin'izany fitadiavam-bolanay zany tena hoe tsy voelingelona ary mbola tsy nahino ngamantsika tetoka eny nisy vahoaka na mbotro manjaka ka nandeha nangataka tetsy analakely azafaty mahavita taonanay ary mahavita ny fiainanay ray manontolo mihitsy io tamimbary io na ny fambolena na ny fiompiana ndretrirehetra ny asatanana rehetra ka manahirana le hoe hoan'ny vaoaka malagasy raha hoan'ny vaoaka malagasy de ny fangatahanay de ny hoe ampitomboy ny traikefanay amin'ny alalan'ny fandefasanareo teknisianao amin'ny ministeriny agriculture mandefasa zezika hoe tena mahavokatra an'io mandefasa fomba fambolena vaovao moderna raha zany nataonareo de tena mitsintsy voaka marina de tena hoe tena tena ho avy mamiratra mihitsy satria mba hitombo amn'izay ny arikarena fa raha trano béton be eo zay tsy mihino an'izany hoe hitombo ny faripenanay ny teninareo homena asa ao ho mpiasa ivadika mpiasa zany zay nefa zay mambola anyio zay patron
Ankoatran'izay rikitra ndrainay fa araka ny fanteniko teo hoe misy mponina aman'alina zany nareo voankasika ny tetikasio dia amin'izao fotoana izao ve misy sosikevitra tena efa mazava natolotra anareo tamin'ny voalohany mantsy ohatra ny raisina ohatra ny hoe vazivazy ohatra ny hoe sangisangy zaritena ny angambany le hoe ho afindrany bevoay bevoay moa izay tsara ihany mampivantatra hoe any faritry toliara tsy lavitra ny toliara amin'ny faritry menabera tsy diso a misy velarana tanimbary azo vilena anisan'ny toerana fivoahana vary betsaka eto Madagasikara nisan'izay ohatra ny karazana sangisangy zaritenan'izay tamin'ny voalohany fa tena misy ve ny tena hoe sosikevitra tena hoe tsy sangisangy fa tena matotra natao taminareo hoe raha tena mbola ambolo nareo dia aiza marina nareo no apetraka ohatra raha ohatra hoe tsy te ho lasa mpiasa ao amin'le tanàna vaovao elako tsiny le voambolana ny seho tao anatin'le vaokana mbotra manjaka na eno an'iny hoe ilay tsy fahamatohana amin'le vaaolana omenana mbotra manjaka izay anisany napiakatra ny ampompona mbotra manjaka mihitsy le hoe androany le tompony ndraikitra miteny ah le fambevoay zay azo marina mihitsy ny tenina hoe sangisangy ve satria tena tsy mampino ange zany hoe enao mipetraka eto mbotra manjaka dia afindrany amin'ny bevoay any bevoay zay efa misy fiarahamonina malagasy ihany koa mety azo atao hoe tompony io tanàna io mihitsy miponinanyka zay indrindra ny manahirana eto amin'ny firenena de tsy tahotra ve tsy enatra andefa sesy tany olona any bevoay marina fa eto Madagasikara marina fa hoe tsy haiko tanimbary a fa maninona ny tanimbary eto ambotra manjaka de tanimbary any bevoay no atao fa maninona raha le projet no afindra kely fotsiny amin'ny tapitanety zay voaloha ny faharoa le teninao teo hoe any bevoay mbola tsy nisy sosikevitra hafa zany akoatra zay no azavaiko zay no azavaiko raha androany le teknisiana amin'ny teny hoe bevoay de mandeha amin'ny anao manjery anakiraindray misy teknisiana vehivavy miteny hoe antsy voatery bevoay de avy eo indray anao de mipotrapotrapotra tamiko eo de aa amboronana asetsy akaikikaiky eo aa de nareo indray amboronana tany ambolena izany hoe tsy aina intsony hoe inona marina le mesure d'accompagnement inona marina le sosikevitra any zany anisan'ny mameno an'le fepetra takinainy hoe tsy elanay eo ambotra manjaka sy ny tsy fanekenay antofana an'le tanimbary eo ambotra manjaka na izy samizy aza mifanohatra tanteraka ny zavatra resahana ny samiminisitra samy hafa ny tenenina mety hoe ny responsable na communication hafa ny tenenina ny manodidina hafa ny tenenina manahirana be le zava-misy namana joel fa de raha iresaka nyity fantofina tanimbary any ambotra manjaka ity a de rika randrenay vao anisan'ny olona mety hoe tsy tapitra mihitsy ny zavatra resahany nefa ny misy fetrany ihany fandaharantsika erika randrinay fa de omeko minitra vitsivitsy ngamba ianao mba hahafahana mame zay zavatra ny resantsika izay any sy mitondra afatra ihany koa ny mpiaino sy ny mpijery antsika amin'ny alalan'ny fahita lavitra sy ny onjam-peo mbs eto a de mankasitraka manokana ny mpanao gazety rehetra izay any azo atao hoe heringezabe ho anay ahafahanay mampita ny vaovao tena marina misy any ambotra manjaka manana anjara ndraikitra ngeza be a amin'ny aminaka ohatran'izao izany asa fanaovangazety zany na de misy any ary ny mpanao gazety sasatsasany a voasakatsakana na mety hoe tsy afaka manao mampita vaovao marina zay fa manentana nefany ainy vahoaka malagasy satria izay de vahoaka malagasy aina mihitsy a io le ifampiresahana io eto ihany koa de misaotra manokana ndreo le herivelona rehetra namaliny antso satria amin'izao fotoan'izao tsy ny eto Madagasikara rerintsony no hoe manoana mitsangana hoe manampy ny voakina mbotra manjakazay fa hatrany amin'ny lafindrika rehetra reo diaspora namana rehetra zany a efa miantso daholo hoe manoana anareo voakina mbotra manjaka izay izao a afatra kely ho any mbotra manjaka ny hoe isika de tsy aoka mba tsy ho andairana tsao aoka mba tsy andairana vaovao azo atao hoe mafandemetsaina ho atsika tantara kely fotsiny amaranako azy namana jeolera lay voalo hitany hoe lay vao hitany hoe nisy fotoana tratrana fanotofana tany ohatra ny koa tanàna maromaro
dia nandefasan'ny fanjakana tsy tamin'izao fanjakan'izao koa hoe tamin'ity tany masoandro ity a dia nandefasan'la fanjakana taratasy la tao amin'ilay tokantrano anankiray hoe ianao sisany tsy manaiky dia tsy nahazo anylanina dia lasa izy nanantona kanjo a izy ny voalohany nanoratra anarana tany hitenenako amintsika hoe fomba fiady zany fa mampita fotsiny azy satria ny antsika eo ambotrimanjaka mazava be ilay hoe teny erana antsika rehetra mihitsy atretony hoe tsy manaiky ny fanotovana tanimbary satria io no any sisa lova na velandrazantsika ivelomantsika hatramin'izao mahasitraka ny erik randrenaevintsika ampatsivina ihany a solotena ny mponina teny eny ambotra manjaka ny vahiny teto amin'ny fandarana dinika dia manome fotoana antsika amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko veloma tompoko dinika fandarana vokarin'ny sampany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra mbs arahinao isaky ny alahady amin'ny 7 arivo dinika